Tsy fantatro raha fantatrao, misy miteny ato anatin'izay 100 andro voalohany izay hoe ohatran'ny mahatsapa ny olom-pirenena sasany fa ohatry mitohy ihany ny tetezamita. Inona no mahatonga ny olona miteny an'izay raha io resaka andramena io? Fantatra anie misy anarana maromaro ana-mpandraharaha izay fata-poko fata-pirenena fa tafiditra ao anatin'io resaka andramena io, nefa na ny fitondrana tetezamita na ny fitondrana voafidy amin'izao fotoana izao ohatry ny toa miraviravy tanana. Zay kosa aloha vao mipetraka le tena hoe fitondrana voafidy amin'izao fotoana izao, zay nge le mahatonga miverina foana am'le hoe fototra e, zay izy vao tena mipetraka. Vao 10 andro izy zay no tena mipetraka, alao hiasa izy. Le olona maika, za tena manaiky mihitsy, 50 taona tao anatin'ny fahantrana isika, 5 taona farany tao anatin'ny krizy isika, te hanova, te hiazakazaka, ohatrany hoe omaly zao ny zavatra nisy a, androany a, zavatra hafa daholo no miseho. Fa ny adin'ny olona dia ny hoe reny tarazo rehetrarehetra reny a, mbola ao reny. Tsy maintsy arodana. Ary zay le teneniko foana na tsy zakan'ny sasany ara hoe tsy maintsy manongotra mihitsy ara. Tsy mandrava fotsiny, tsy mandrodana fotsiny, fa tsy maintsy manongotra satria misy faka zay tsy maintsy ongotana ao anatin'le izy. Zay ianao a vao manorina sy manangana sy mamboly. Zay mahatonga hoe tsy maintsy diovina ny zavatra rehetrarehetra. Zao a dia tafapetraka amin'ny andraikiny daholo a ny ministra rehetra, ny minisitry ny ao amin'ny Défense nationale, secrétariat d'État ny gendarmerie ary ny ao amin'ny lafiny polisy zany. Ka amin'izao fotoana izao dia tena efa meko baiko ry zareo mba handray ny andraikiny aingana dia aingana, anolon'olona. Zay aloha, na mety na tsy mety, soloy aloha fa ny vaovao hafa ihany. Raha mora ange ny nitaky an'ireo hatramin'izay, efa azo ireo zany. Efa 40 taona zany a no nitakiana an'ireo. Tabataba mihitsy isika tamin'izany fotoana izany a, tsy misy vokatra le izy. Le fitabatabana ve a tonga dia azahoana an'le vokatra. Ary nalaza ny frantsay hoe anazy ireo a, jereo tsara fa efa nolazaiko tamin'le teny frantsay niteneniko teo fa rehefa nijerena ny fizotran'ny adihevitra mahakasika an'izy io a tamin'ny fitantanan'Andriamatoa président Chirac, na izy ary nanolotra an'le hevitra hoe cogestion, raha anazy irery ve, raha tena nazy tanteraka ve, dia hieritreritra kely an'izany koa izy.